Aricoms Randria ary nampitondrainy ny lohateny hoe Ratsimitaha. Hanome aina ny tantara, Vero David Rasoamanana, Benesta, Arliva ary ny mpanoratra. Teo amin'ny sehatra teknika, Jean Jacques Randrianarivony. Tena efa hariva be ny andro. Amin'ny enina sahady izao. Aleo aloha rangahy hijanona vetivety eto hitady sakafo a. Sady mba miala sasatra kely. Avy eo indray manohy ny dia. Tsy maintsy hanao lava alina mantsy anio fa mbola maika hamonjy an'ilay fotoana any Toliara rahampitso. Sady misy hotely azo isakafoana rahateo io. Manahoana tompoko? Manahoana ianao? Manahoana ianao mademoiselle? Manahoana ato mipetrapetraha? Ah, inona no ataonao izay azafady? Ah, inona avy re ny laoka misy eo e? Ah, inomby ritra sy akoho rony aloha sisa anao satria efa harivariva ianao ko. Ataovy akoho rony ara fa tsy maninona e. Dia mba asio lasary voatabia raha misy azafady a. Tena kely koa sisa ny lasary fa tsy maninona fa hoentiko anao e. Misaotra anao. Tena mahafatifaty izany razanakolona e. Tsy nampoiziko hahita tovovavy tahaka ireny ety Ankodahoda aty aho. Tss, kanefa angaha moa natao ho an'ny tovovavin'ny tanàn-dehibe ihany ny fahatsarana e. Ny ankamaroan'ireny aza lasa voanginy fotsiny fa tsy tena manja akory ko. Ao anatin'ny fitafiana tsotra sahala amin'izao no tena isehoan'ny bika aman'endrika kanto ho an'izay manana azy. Hum, ty izy fa tamy. Aty ary ny sakafonao tompoko. Dia mazotoa Misaotra homana ary. mademoiselle, misaotra. Sa madama moa? Ah, mbola mademoiselle ka. Hay. Tena tsy nampoiziko hahita zana-javatra tahaka izao aty amin'ity toerana ity aho marina. Zana-javatra inona moa izany? Ianao ka. Tena ohatran'ny zana-javatra mihitsy ianao. Mambabo be na ny feo anao, na ny fijerinao, na ny fitsikinao, ny momba anao rehetra e. Ee, mba mora taitaitra koa ianao izany ka. Hmm, tsy izaho mora taitaitra fa ianao no tena manaitra avy hatrany ka. Marina e. Izany ô? Izany mihitsy. Mhm. Fa hono aho e. Ah, eny tompoko. Saika mba hanontany kely anao aho raha tsy hahadiso. Ameno anao aho ka. Efa ela ve no nisian'ity hotely ity? Hum, efa ela ihany fa fa ahoana kay? Efa mba mpandalo tsindraindray ety ihany aho manko e. Fa izao vao nahatsikaritra azy ity ko. Efa ho folo taona angamba izay no nisian'ity teto ka. Hay ve? Dia ianao foana ve no nivarotra tato hatramin'izay? Aa, ny reniko no tena nivarotra teto. Fa rehefa mba andro fialan-tsasatra ohatr'izao fotsiny aho dia mba midina aty dia mba manampy an-dry zareo tsindraindray e. Hay. Fa angaha ianao tsy mipetraka eto? Aa, ny ray aman-dreniko no mipetraka aty fa za mianatra any Toliary ka. Hay ve? Fa hono hoa, tena mponina avy ety mihitsy angaha ny ray aman-dreninao sa? Hum, valovotaka fotsiny ry zareo, izany hoe voatendry niasa taty ny raiko, dia izay no nahatonga anay honina taty fa avy any Antananarivo no tena fiavianay ka. Hay ve? Fa ahoana? Hum, za koa mantsy avy any Antananarivo anie e. Hay! Ianao koa avy any? Ie, avy any aho fa mamita iraka vetivety aty fotsiny. Ka mba haharitra hafiriana eto hono izany? Ah, efa dian'ny hody aho izao ka. Izany hoe mbola hijanona kely vetivety eo Toliary fotsiny dia hamonjy any Antananarivo amin'izay e. Ka misy fandriam-bahiny koa nge ato aminay raha hoe handry aty ianao anio alina e! Sarotra tokoa ny handry ato mademoiselle na dia noho ny efa famaizinan'ny andro sy ny havizanana aza saingy tsy afa-manoatra e! Tsy maintsy tonga any Toliary rahampitso aho kanefa ny lalana fantatrao ihany. Aleo re ho zokin'ny ao aoriana e! Ee, dia soava aty ary re tompoko ô! Misaotra. Fa hono aho raha tsy hahadiso. Iza re no anaranao e? Hay ve e, Volazara no fian no anarako fa i Vola fotsiny dia efa ampy iantsoanao ahy. Volazara. Anarana mahafatifaty a! Manendrika mihitsy, tena fanendrika amin'ny bika aman'endrika eo mihitsy. Ny ahy indray Setra no anarako. Setra? Izany hoe mahery setra be izany ianao. Ah, ka anarana toy ny anarana rehetra fotsiny iny ka. Olona malemy paika sady tsara fanahy be ah. Ka sao dia mba midoka tena fotsiny ary izany. Aleo ary ho porofoiko aminao izany indray andro any e. Eh, indray andro. Mino aho mantsy fa mbola hisy fotoana hihaonantsika fa tsy androany iny akory no voalohany sady farany sa ho diso ny finoako. Asa, mbola mistery ny amin'izany raha misesetra. Ny ahy anefa rehefa zavatra inoako tsy maintsy tanteraka. Saingy ny andro sy ny fotoana hanatanterahana azy no tsy fantatra e. Hay, eh, dia enga anie haneriana any izany ko. Matsiro ilay sakafonao a. Tsara izany. Za koa raha mbola lozako be resaka aminao eto. Volazara. Eto am-pahitana anao aho dia mahatsiaro an'ilay tononkalo iray nosoratan'ilay sakaizako izay hoe Raha toa ka ianao no mpanjakan'ny foko, tena ho sambatra ny aty fanahiko, satria ianao no efa nandoko ilay fitiavana mba nokatsahiko. Raha toa ka hiaraka izaho sy ianao, ho manga ny lanitra, hisava ny rahona, ny senton'ny tany angamba ho lao, ho mamy ambamin'ny tangena sy vahona. Ny alina mantsy maniry ho maraina, ny rivotra koa mba maniry ho tony, fa raha ny faniriako anao no fisaina, lalina toy ny rano ao an'ony. Miteny ny vavako ianao no antsoiny, mijery ny masoko ianao no tadiaviny, milaza ny foko f'enao no tsy foiny, ka faharesena no azo soniaviny. Dia tena laninao tsianjery kosa izy izany ko. Efa zatra mpanao tsianjery angamba ianao tany am-pianarana? Tsy dia hoe izany fa tononkalo anisan'ny tiako loatra izy izay e, ary nitamberina tampoka tato an-tsaiko indray eto am-pahitana anao. Hum. Mbola tsy ampy ora firy kory moa no nifankahalalana kanefa dia mba samy milaza an'izany zavatra rehetra izany amiko ianao. Sao dia ianao kosa ary ilay hoe mandalo dia miraikitra e? Angamba tsy izany fa tratran'ilay atao hoe coup de foudre. Ka hiantsampy amin'ny azy tsy fantatra izany e? Mino aho fa tsy hamitaka ny finoako ny fijery ny masoko e. Marina e. Ka zao anie e. Be finoana sy mora mino loatra ianao izany. Izay ny fahitako anao an. Satria tsy fantatrao angaha fa ny raozy izay heverina ho mpanjakan'ny voninkazo anie no mpanafitsilo mampijafajafa e. Saingy tsy raozy daholo akory izay voninkazo tsara rehetra. Tsotra tahaka anao ihany ny fomba firesakao e. Satriko hiresaka aminao foana na dia mandra-paraina aza, saingy mbola teren'ny fotoana tsy maintsy hovonjena aho e. Ka voatery hametraka mandra-pihaona. Aleo atao hoe mandra-pihaona fa tsy veloma satria mbola manantena ny hihaona, sa tsy izany? Eny ary e, kanefa koa aza dia matoky loatra. Tsy haintsika fa vintana anie ny ampitso e. Nefa raha sitrapon'ny lanitra ka mbola hifanena indray isika dia manantena fa hisy tohiny ny resaka nataontsika teto a. Raha mbola ho tsaroako? Mino aho fa mbola ho tsaroanao e. Zay ary fa dia mandra-peo ny vola zara. Ity ny vidin-tsakafo an. Aza asiana fameriny fa tazonanao ny ambiny. Aa, tsy mety izany ka. Izay tokony ho alaiko ihany aloha no alaiko e. Aiza kosa no Azao angalako ary ity vola be rehefa anao ity? mihaona ary isika dia alaiko aminao ny fameriny fa tehirizo any aloha. Aa, aleo anolainao ka, ianao mantsy be vazivazy be ko. Hay ianao koa mahafatifaty. Tena variana tamin'ilay ikala kely iny teo aho lahy. Efa mifidy sasany hariva sahady. Aiza ity mbola aleha? Sady tsy afaka mandeha mafy akory amin'ny faharatsian'ny lalana. Hum, tena manja aloha ilay sipa kely e. Eo amin'ny 22 taona eo ho eo iny raha be indrindra. Saingy izy lava ranjanana be. Raha iny angamba no manao misy, tonga dia. lasa Miss de Madagascar mihitsy fa tsy isalasalana. Tena mifanintona tsara amin'lah ry tsiny ry sitra. Ialahy mantsy hoy ny olona mba bogosy ihany sady mba bokony ihany ko. Raha tsy izany ve omen-dry zalahy anaran anaram-bositra hoe Van Damme malagasy. Ary mba aiza ho aiza ao Toliary moa izy iny no mipetraka e? Tss! Tena vendrana koa aho tsy naka ny adiresiny ko. Ah, kely dia kely ihany izany ny chance hihaonan'lah aminy ry sitra. Tss! Kanefa manàna finoana e. Ela ny ela ka lasa samborina tamina endrika sipa ialahy ry sitra. Efa mba be ihany izay endrika tovovavy nandalo teo ambany masoko izay fa tena hafa mihitsy ity volazary ity ka. Toa misy hery manintona ahy ho tia azy avy hatrany. Inona re ny antony? Tena ratsy be koa izany lalana izany ka. Soa ihany aloha fa fiara matanjaka ity entiko ity fa raha tsy izany tsy ho afaka amin'izao lalana izao mihitsy. Hatray. Ary ahoana koa ity lalana misampana anankitelo ity e? Marina raha mbola nahatsikaritra an'ity aho hatramin'izay nefa tsy efa ho fanina efa nandalo taty aza e. Mahagaga! Sa noho ny andro efa alina dia mandry roa ny masoko? Hum, aleo aloha asiana fijanonana kely mihitsy ka. Sady hieritreritra tsara an'izay lalana tokony hombana amin'ireto lalana ireto. Sao dia mba diso lalana kosa aza aho e? Aa, tsy mino an'izany aho ka. Amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny folo sasany alina. Ahoana re ity e? Misy olana angaha ny fiarakodianao ry tovolahy? Oay! Ary taiza koa no nipoiran'ity ingahy be ity no tsy hitako akory? Misy tsy mety angaha hoa ny fiara no mijanona aty Ankodahoda aty izato ianao? Tsy izany fa mbola mieritreritra an'izay lalana tokony hombana amin'ireto lalana misampana anankitelo ireto aho e. Fa saika ho aiza ianao izay? Eh, hiakatra ho any Toliara ka. Tandremo ialahy ry Sitra fa hafahafa ity ingahy be ity. Taiza ny nipoirany ary maninona aty amin'izao andro alim-be izao izy? Hay ve! Tsara vintana zany ko! Ianao koa tsara vintana nahita. Vao avy nijery ny aomby tary atsimotsimo tary mantsy zahay, kanjo nony niverina dia nitafian'ny dahalo ka lasany aby ny vola taty. Ary ny zanako telo lahy niaraka tamiko dia norohizany tady nentiny any aby. Za rery sisa mba namindrany fo noho ny fahanterako. Ary dia izao mantsaingisaingy irery amin'ny andro alina izao. Ho any Toliary any izao no alehako kanefa mbola firy kilaometatra avy eto moa vao mba misy tanàna azo andondonana varavarana e? Soava tsara re ianao e! Mba ento miaraka aminao ity lahy antitra efa mangozohozo ity fa mahantra loatra. Afaka hanoro lalana anao tsara koa aho e. Fantatro mantsy fa tsy dia mbola zatra mandeha andro alina aty ianao ka mety ho voan'ny tamberin-tany. Tena hafahafa ity ry setra fa mitandrema ialahy. Iza no mahita na lehibe na dahalo le ingahy be ity fa mody mangorery eto fotsiny. Soa ihany aloha fa efa tena tsara hofana, tsara fahana mantsy e, tsara fahana mipoleta aty anaty blouson-ko aty. Aleo hoe adaladala eo fa tonga dia rarafako. Ka ahoana re anako? Mba iantrao re. Misy ilako anao ihany aloha ry Ingahibe amin'ny fanoroana ny lalana fa raha vao mahatsikaritra fihetsika kely hafahafa fotsiny aho dia ho vitaiko ianao. Aleo aloha atao an-tanana ny basy. Miakara re ianao e. Moramora ihany anefa fa basy ity an-tanako ity a! Ary olona efa tsara hofana amin'ny fiarovan-tena no manoloana anao. Audrey, aza manana ahiahy re ianao anaka na dia kely aza fa olona tsara ity manoloana anao ity e. Aa! Ny ahiahy tsy havanana ka! Ary tsy afaka ny hitoky amin'iza na amin'iza aho amin'izao andro alina izao, indrindra fa aty amin'ny toerana mangina aty. Lasa ary isika fa atoroy ny lalana. Tandremo anefa sao manoro voany fa olona tsy dia vahiny amin'ity lalana ity intsony aho akory an! Io lalana misampana miankavanana io no izy e. Rehefa tonga atsy alohaloha atsy tsika dia hahita lalana miolaka miankandrefana ianao dia iny no arahana. Marina raha tsy ohatry ny mangorangorana daholo izany tenako rehetra izany. Vizana loatra ve sa te hatory e? Humm, tsy mba fanaoko izao ka. Tena misy zavatra tsy mazava mihitsy amin'ity ingahy be ity ka. Aleo ajanona ny fiara dia tereko hivoaka any io. Mandeha ianao mivoaka haingana dia haingana raha tsy te ho voagorobaky ny bala ny kibonao. Ary toa ilaozanao mivandravandra ohatran'ny anaikitra fotsiny eo e! Ma, ma, mandeha. Naninona raha teo e? Ah, tadidiko ka. Banjiny le ingahy be tamin'ny masony mahery aho dia fanina ka nihodina daholo izay nijereko. Dia tsy nahatsiaro tena intsony. Ary mba aiza moa ity toerana misy ahy ity e? Toa maizim-be. Ary aiza ny fiara? Ary toa miboridana koa ary azany sady mifatotra ny tongotra aman-tanako e. Marina raha tsy silipo sisa ny ety an-koditro. Ary inona izany fofona maimbo be izany? Toa toa fofom-paty. Marina tsy fofona faty efa lo. Mampioka. Ary inona ary izany ato ambaniko ato izany? To to taolam-paty maro be. Ay, inona koa re izany zavatra mangatsiaka be niankinako izany e? To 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 faty lena. Marina. Sady misy zavatra ohatry ny tsiranoka maditidity izany. Loza inona re ty Andriamanitro ô? Ah, loza inona re ty e? Ary, ary toa mivoha moramora ry varavarany ry. Inona no hitranga e? Inona? Loza! Loza! Taolam-paty mitsangana mitondra fanala mitsilopilopy eny an-tanany. Maty aho e! Arahabaina ry tovolahy fa tonga soa eto amin'ny rovan'Ratsinta. Ratsinta! Mpanjaka lehibe tsy refesi-mandidy izany letia. Tsy mitany velona fa mitany maty. Arabaina ry tovolahy mahery fo. Jereo, jereo ny manodidina anao. Jereo, reo, reo no havanao manomboka anio. Loza inona re reto e? Taolam-paty efa tsisy nofo intsony. Faty lena efa mihasimba sy goaka maso. Izany no mivangongo manodidina ahy. Fa iza marina ianao e? Ratsimitahy, Ratsimitahy mpanjaka ny fahafatesana. Arahaba tonga soa eto Androva. Tena zavatra tsy nampoiziko ity. Ataoko ahoana no hifanehitra amin'ny matotoa? Manfisa mamy fa rahampitso ianao dia andry fehizay ato anatin'ity rova sarobidy loatra ity. Tena ho faty ato anatin'ity fasana hafahafa ity ve aho? Andriamanitro, ampio ahy. Fantatro fa misy herin'ny devoly manodidina an'izao rehetra izao. Kanefa Ianao anie ry Tompo Andriamanitra Mpanjakany sy Mpamorona ny tany aman-danitra, ampiseho ny herinao ka handresy an'izao herin'ny maizina izao. Ary toa ohatry ny misy feon'olona mingonongonona izany e. Tena atao ambadika ato mihitsy. Aleo hoe atohoko amin'ity rindrina ity ny sofiko mba hihainoana azy tsara. Henoy izy, tonga ny hena matavy. Hilanonana rahampitso. Hilanonana ity e. Ho aiza anefa e? Efa eto am-pelatanan'Ratsimitahy. Ratsimitahy velona. Handriaka ny rany androany. Ataoko toza amin'ny tsinainy. Holoarana ny fony. Ohatry ny hafinaritra mihitsy izany ka. Izany Ratsimitahy mpanjaka ny fahafatesana ary mankahala ny fahavelomana. Zao a, horitiko ny rany, holoharako ny masony. Hanomboka tsy ho ela ny lanonana. Lanonana be. Ozy ity marina. Tena ho vonoin'ilay tsy vanona io aho izany rahampitso. Tena demony velona ialahy Ratsimitahy. Fantatro amin'izay fa tsy matotoa velively io fa olombelona nofo aman-dra. Tokony hifampitana izany isika Ratsimitahy. Fampihorohoroana mba handemena ny saiko daholo ireto faty miapatrapatra manodidina ireto. Soa ihany fa tsy olona malemy saina fa efa zatra fanatanjahantena. Hahita lehilahy ialahy Ratsimitahy. Inona moa izany namatorany ahy izany? Hay tady mahazaka. Tsy dia olana loatra raha izany ka. Efa mba nanao fanazaran-tena amin'ny famahana an'itony ihany aho. Maka concentration kely fotsiny lahy setra dia hanapaka ny tady amin'izay. Zay! Ah! Tapaka ny tady tamin'ny tanana. Vahana ny tongotra dia miandry ny fiavian-dRatsimitasa izy. Taitra ve sa mbola sondritora e? Mifohasa amin'izay fa tonga ny fotoana! Ah! Aleo aloha dina mangorera. Mba amindrao fo re tompoko. Hitondra inona ho anao anefa ny fahafatesako e? Raha tsy mitany aty tsy mba mamindra fo ah! Fahasambarana ho azy ny mahita rà latsaka. Fahafinaretana ho azy ny mahita olona miala aina. Fa iza marina anefa ianao e? Olombelona nofo sy rà sa fanahy ratsy? Jereo ny bika aman'endriko dia ho fantatrao. Eny e, fantatro fa taolam-paty mihetsika manoloana ahy. Kanefa anio ny elan'ny saron-tavany. Mazava amin'izao fa olombelona nofo aman-dra ianao. Ary niafina tao ambadik'io taolam-paty iny fa tsy mahatotoa velively akory an. Lehilahy vory nofo koa fa tsy lahy antitra. Ha! Manam-pahasahiana loatra ialahy. Kanefa tsy afaka ho aiza akory ialahy fa mbola ato an-drovako. Tsy afaka mankaiza ialahy ary tsy hivoaka velona eto ialahy. Samy lehilahy nosoran-dreniny menaka lty e! Inona ialahy zany? Moramora zandry a! Moramora. Tsy mbola ampahafirin'ny olona nifanandrina tamiko akory ialahy. Ino koa ny an'lah tataso? Tsy mankaiza izany e! Tssy! Ary mahatatesa amin'izay ara! Ya! Ya! Ah! Ya! Oaisa! Ah! Wa! O! Ya! Elah! Ya! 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 Ha! Toa KO sahady e! Tsy mbola elah zao no haharesy ahy raha tsy mitaha. Ary ataovy mampamangy izao tontolo izao! Ary inona koa izany? Loza fa bibilava ngeza be mivoaka avy tatsy ambanin'iretsy vato iretsy. Elao haingana fa efa akaiky kely. Aiza ny lalana ivoahana? Aiza? Saingy efa nasiany varavaram-bato tahaka an'ireny fasana ireny. Tena tsy ampoizina mihitsy koa fa takony kirihitra lava aty ivelany. Ady sarotra ihany vao tafavoaka tao fa misampatsapana be ny lalana ka. Soa ihany koa fa tsy nanenjika ahy ilay bibilava ratsy iny. Mifampitolona tsara eo nareo ry bibilava sy ratsimitahy. Mino aho fa ho kendaina iny bibilava iny iny raha vao mahatsiaro saina. Ary mba taiza ary iny bibilava iny tamin'izany nifatotra tao e? Raha tamin'iny fotoana iny mantsy iny no nipoitra ka nanakenda tena tsy avotra tao mihitsy aho. Mbola tsara vintana letsy ialahy ry Setra. Ary mbola maizina ihany koa izany andro izany e. Eh, tena ila tsy ahitana tsinjo. Le kirihitrala koa moa tena tena mikitroka mihitsy. Ary inona indray ary izany feo mampihoron-koditra izany? Marina raha tsy ohatran'ny hoe feona kary be dia be. Ary toa mihamanatona ange izy izany e! Atanjao letsy ny saina ry Sitra. Avelao hipoitra eo izay hipoitra hifanatrehana. Aleo aloha hitapy fina atsy ambadika iretsy hazo iretsy. Maty rangotra teto. Ary mandeha aiza ary izy ireny e? Izany koa ny vorondolo marina mafy. Tena misy fivoriambe atrehan'ny vorondolo sy ny kary ngamba any ananonanona any ka. Ary mba amin'ny firy aloha izao e? Toa tena mbola maizim-be mihitsy. Marina ratsy. Ohatry ny miorina izany hodi-dohako izany. Inona indray re izany ry lanitra ô? Ary avy aiza izany? To, to, toa manodidina an'ity toerana misy ahy ity. Atanjao ny saina e. Atanjao ny saina fa Hodidinin-javatra indray ialahy setra. Ary inona koa re izany e? Tena feon-dehilahy maro be. Za koa toa tsy afa-mihetsika. Tena tsy afa-mamindra ny tongotro. Ohatry ny hoe misy mamatotra ny tongotra aman-tanako. Marina, inona izany? Miaramila Ratsimta! Miaramila Ratsimta! Miaramila Ratsimta! Miaramila Ratsimta! Miaramila Ratsimta! Dia ho azon-dRatsimta indray ve aho? izany mitety vohitra misasakalina izany? Zovy hoa! Zovy! Ha! Ataovy akaikikaiky ny lampe de poche zalahy tsy lovana azy tsara! Tena andiany Ao e! reto. Ratsy dahalo reto. Io, io, ento any amin'ny Ratsimitaha! Ho entina any an-dRatsimitaha hono ingahy! Hahita ny angano ingahy ingahy io! Tena tafavory ireto ny andian-dahalo sy ny andiam-pamosavy. Tsy ho afa-bela intsony ialahy ry Setra. Fa elah anefa no iza no nitady handositra eto am-pelatanan'Ratsimitaha e! Tsy mbola nisy tafavoaka velona teto an-drovako le ty na iza na iza. Fantatro fa manana ny herin'ny hodin'ny lahy ialahy Ratsimitaha. Kanefa raha tena lehilahy ialahy dia vahao ny fatorako. Andao hifanandrina ka ny fahafatesana ny tambin'ny faharesena. Ha! Izany Inona mihitsy e. hoe izany vavan'lah? Tena mbola maditra ihany ange ialahy izany e! Izay olona kely tsy ahoa-tsy ahoana tahaka io ve? Ialahy ve no mba hifanandrina amin'i Ratsimitaha? Za e! Zan, vao ary izy ry zalahy fa hifanandrina amiko a! Fa ny tanako no hanendaka ny ain'lah! Raha tsy mitaha-mpanjaka lehibe ô! Ambony loatra ny voninahitrao ka tsy mendrika ny hifanandrina amin'ny kakana kely toy io ianao e! Aleo ny miaramila no hifanandrina aminy sy hanala ny fofonainy mihitsy. Ekena ny fangatahanao ry Tsibahaka lehiben'ny dalo. Ka andraso aloha. Iza miaramilanao aza izany no hifampitana aminy? Za! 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 Za ka! Ekeko fa samy te hampiseho ny herinareo daholo nareo miaramilako. Kanefa tsy maintsy misafidy iray aloha isika. Ikamita no voatendriko. Lasa ary e! Biby le zalahy ty fa resiny daholo izay nifanandrina taminy ko. Hatramin'le tsy avy lefitro aza ve nitsopahana teo anatrehany? Tsy lalao voromaty tsika ry zalahy fa taperina amin'ny lefom-po ny aina. Sady ny fony koa anie ilaina amin'ny ody e. Ratsimitaha mpanjaka lehibe, mila fangatahana atao aminao raha sitraky ny fonao. Lazao. Mahery fo sy mahery saina tokoa ilay zazalahy io ka tsy foinay ho taperina ny ainy. Fa aleo ho anay izy. Mila mpanofana koa ny miaramila e! Tsia! Tsy azo ekena izany! Ny maty no efa nisafidy azy talohanareo. Fonay re ny aomby folo anao raha manaiky ianao e! Aidraidraidraidraidraidray! Tsy hanaiky an'izany na oviana na oviana ity ny masina! Sa tianareo ny tsy ho masin'ody intsony? Iangaviako ny masina fa ampitomboinay aomby 50 ny tambiny. Eh, andraso ary alohan'ny tany masina atsy an'itsy trano mainty itsy. Tsy manaiky ny masina raha tsy aomby zato no omenareo, miampy zaza mena vavy iray atao sorona. Ekena ry mpanjaka lehibe. Rahampitso ihany dia ho tonga izay tediavin'ny masina e. Ndreo ny zavatra nafaran'ny masina. Ekena. Tsy maintsy atao anefa ny sorona mialohan'ny hanomezana anareo an'ilay ratsy vitana io. Tsia! Tsia! Avelao iny zaza tsy manan-tsiny iny fa izaho vonona. Ahoana ny hevitrao ry Tsibahaka? Tsy azo ekena izany. Fanananay io manomboka anio fa ataovy ny sorona. Tena tsy azo ahodina amin'ny heviny mihitsy ry letsy vanona ireto. Andraiky anaovany an'ilay zaza mena vava tsy manan-tsiny. Raisiny amin'ny tongony dia ny lohany nataony ambany sady asaviliviliny. Tena tsy hamindrany fo mihitsy. Tena tsy mifaditrovana, tsy mifaditrovana nareo e! Amin'ny anaran'i Ratsihita sy Ramaizinandro mpanjakan'ny Masina tompoin-dRatsimitaha no hanaovana sorona eto anio mba ho fanekena ny takalo angatahin-dRetsibaka lehiben'ny dalo. Tsy ho faty hasina anie ny hodiny noho ny ran'ity zaza mena fohy no any masina ity. Tena olona tsy misy fo mihitsy ireto. Adray ry lanitra ô! Nikatsanany tamin'ny antsy be. Tsy nisy hambahamba akory ny nanakatsana ny lohan'ilay zaza menavava. Adray izany fijininikan'ny ra! Olona tsy vanona! Tsy vanona! Hanody anareo ny ran'io zaza tsy manan-tsiny io! Olona tsy vanona! Tsy namela an-dry Lematy aho raha tsy nanaiky ny hampianatra azy an'i Aramaso io. Efa saika nandà hatramin'ny farany ihany aho saingy ankoatra ny fampijaliana maro natao tamiko dia ninia namono zaza kely iray isan-kerinandro izy teo imasoko satria izay no hitany fa anisan'ny zavatra tsy tantiko indrindra. Ho fitandroana ny ain'ireny zaza tsy manan-tsiny ireny no antony nanekeko tsy fidiny hiara-miasa amin'ireto dahalo mahatsiravina ireto. Manantena aho anefa fa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hisy fomba hahafahako mandositra. Na dia tsara ambina aok'izany aza ity toerana asian-dry zareo ahy ity dia manantena an'izany aho e. Tsy maintsy ho afaka. Ekeko fa voky hena sy tsy ory sakafo aho eto. Kanefa tsapako ho voafonja tanteraka ny tenako sy ny fanahiko. Hum! Tsy maintsy ry zalahy avy nanafika tany ho any indray izao izany. Tena mahantra mihitsy ny vahoaka amin'ny ataon'ireto dahalo tsy vanona ireto ka. Efa omby firifiry moa izay no voaroban'ireto. Ankoatran'izany ny entana maro be sy ny Fakana an-kery ny vehivavy sy ankizy ho fanina ho dahalo. Hum. Hatraiza ny hanaovany an'ireto babo marina. Dia sahandry le maty no mampifamototra ny mpianaka sy ny mpianadahy. Dia tsy matahotra tena marina. Sady tsy tahotra tsy henatra ny hametavetany vehivavy eo amason'ny olom-padiny. Tena tsy vanona ireto ka. Tena mitovy kilasy amin'ny biby. Ary toa ity tany ity koa le raha tsy mitahan-doza. Hum. Inona indray re no ambaran'le taranak'i Losifera ity e? Arahabaina ianao raha tsy mitam-panjakan'ny ody rehetra. Arahabaina fa tonga soamantsara eto an-toby amin'izao andro firavoravoana izao. Vao avy nanafika tanàna maromaro tany atsimotsimo tany manko izay e! Ka aomby aman-jatony sy entana maro no azo. Efa naparitaka any amin'ny toerana mahazatra ireo aomby sy entana sasany. Ary ny sasany indray dia mody nanariana dia an'ireo mpanenjika teny an-dalana. Ka nentin-dry Letsavy mihodinkodina any aloha mba hanariana ny dian'ireo mpanenjika. Ary nanahoana ny miaramilanao? Nisy roalahy matin'ny zandary. Ary telolahy naratra ny fokonolona ka azo babo any. Mino aho anefa fa ho votsotra tsy ho ela izy ireo, satria efa misy namana mahatoky mpanafaka azy ireo any an-toerana. Handalo eto tsy ho ela koa i Ingahy-Andriana mpamatsy basy sy bala antsika hijery ny omby e! Ka hifanaraka aminy amin'izay hamoahana azy telolahy. Inona anefa no tsy vitan'ny fahefana sy ny vola e? Ary ny zava-bitan'ny ody maheriko angaha adinonao? Raha tsy nisy an'ireny angaha ianareo tafavoaka velona? Ekeko tanteraka izany. Ka inona indray moa no ilain'ny masina fa omeko anie na dia aomby firy na aomby firy e! Ny isan'ny aomby dia toy ny mahazatra ihany. Fa mba hampitombo hery ny ody dia mila vehivavy iray bevoka hakana ny mason'ny zaza ao an-kibony. Ha! Tsara fahatongavana ianao fa misy vehivavy iray bevoka azonay babo ao. Saingy tsara tarehy loatra ilay izy ka saika ataoko isam-badiko rehefa teraka. Ka raha itadiavana hafa moa ny masina manahoana? Aitaitai, tsy azo ekena izany e! Tsy afaka miandry ny masina. Hum. Ekena ary e! Tsy maintsy mandifotra eo anatrehan'ny masina ry Tsibahaka satria io no lolohavina an-tampon'ny loha. Alaivo ary ny mason'ny zaza ao an-kibony e! hitako eto amin'ity tobin'ny dahalo ity. Indrindra fa rehefa mandalo eto le Ratsimitaha tsy vanona iny. Aiza ve ka raha tsy mitady zaza mena vava atao sorona izy dia mitady vehivavy be vokakana ny mason'ny zaza ao an-kibony hono. Manginy fotsiny ny fitadiavana tovovavy kely virjiny ho vetavetaina. Fa misy inona indray ary no ohatry ny mampitabataba an-dry Lematy izany e? Sa handeha hanafika indray? Tena mahatsiravina ka. Sarotra ihany aloha no ahitana an'ity tobin'ny dahalo ity satria sady kizokizo be no afeniny ny kirihitra sy ny savoka e. Misy mpiambina sy mpitsikilo maromaro koa miparitaka eny rehetra eny ary tena toerana tsy voamarika mihitsy no iafenany. Ny ankamaroan'ireo dahalo moa dia manana trano ara-dalàna izao any an-tanàna any ary miririhy tahaka ny olona madio rehetra. Fa rehefa avy manafika avy any ny zalahy vao mitoby kely eto. Mba mahagaga ihany ny tsy ahafantaran'ny mpiara-monina azy ireny e. Kanefa na dia fantany aza ve moa sahy hilaza izy satria matahotra ny valifaty izy ko. Araka ny fitantaran'le dahalo iray mba be resaka izay tamiko dia misy tanàna maromaro mpamahana sy famantanana izy ireo ka tsy mba kitikitihany mihitsy. Misy koa no tanàna iray manontolo any ananonanona any dahalo daholo ny monina ao saingy mody madio eo anatrehan'ny fanjakana. Mahagaga ny tsy mba hanaovana fanadihadiana na fitsikilovana mikasika an'izany tanàna izany ka. Ndry! Ary inona ary izany ivorian-dry zalahy eto an-toby eto izany e? Hein? Andraso aloha hoe ho tsikilovina. Ary to! Hay ve io izany ingahy lazain-dry Tsibaky izany e? Tena tsy nampoiziko. Indrisy, mahantra ianao ry taniko. Dia olona fanta-bahoaka sy heverina ho tsongoin'olom-bolo eto amin'ny tanàna no sahy manao an'izao? Tsy mahagaga raha mihamahazo vahana sy tsy maty manota ny dahalo. Tena afa-po ahy mihitsy ny fahaizan'i lahy nanofana an'ireo miaramilako e. Tena mahafaly ahy tokoa izany. Kanefa tsy afaka hanana fitokisana amin'i lahy raha tsy hoe manao fatidra amiko indray angaha lahy. Ka ahoana ny hevitr'i lahy? Ny hevitro amin'ny inona moa izay sefo? Hanao fatidra amiko ialahy ka tsy afaka ny hivadika amiko mandrakizay lesy e! Sa mbola misy hevitra hafa ao an-tsain'lahy ao? Andraso aloha fa ampiresahako. Ahoana e? Raha nanana hevitra hafa dia efa ela no nanohitra ny teninao sefo. Tsara loatra. Tena tsara be. Mieritrereta farany fa raha tapa-kevitra ialahy, Eny sefo. dia atao rahampitso ny fati-drantsika. Tandremo tsara anefa fa raha vao misy fihetsika hafahafa hitako ataon'lah, indrindra aorian'izay, dia tsy hananako antra mihitsy ialahy na dia kely aza fa hovonoiko hatramin'ny fomba fara faran'izay mahatsiravina indrindra. Efa henon'lah angamba fa nifaneritra tamin'ny andian-jandary sy miaramila ireo namantsika nanafika farany teo. Eny sefo. Nahatsiravina ny fahavoazana satria betsaka tamin'ireo namantsika no maty sy naratra. Mhm. Anisan'ny tavela tamin'izany i Letsavo lefitro. Araka ny filazan-dRatsimitaza dia nisy nanao tafady tamin'ireo namantsika ka tezitra noho izany ny masina. Mhm. Tsy maintsy alana fady izany ota fady izany lesy e. Ka mitaky zaza mena vava maromaro sy eh, zaza mbola tsy teraka fa mbola any am-boka no marimarina kokoa. Mhm. Ny masina izany no mitady an'izay indray. Ny masina lesy mitady an'izany mba ho alana faditra. Tsy maintsy omena ny aomby maromaro koa izy ho fanampin'izany. Ny ankamaroan'ny aomby saika azontsika farany teo anefa dia votsotra daholo. Ka tsy maintsy manotra an'izany isika. Noho izany dia tsy maintsy manao opération goavana dia goavana isika ato ho ato. Ka ho fahany tsara ny miaramilantsika. Ekena sefo. Efa mpifati-drà zao isika roalahy. Eny se fa mpifatotra mihitsy isika. Tsy midika velively anefa izany fa hoe matoky tanteraka an'lah a! Fa ahoana indray ary? Tsy mbola tena fantatro mantsy izay zavatra kotrehan'io loha be an'lah io. Na izany aza anefa dia aa aleo so ho sedraina indray mandeha lah amin'ity indray mitoraka ity ka ho entina hiaraka hanao ny opération manaraka. Tandremo anefa fa araha-maso akaiky ialahy amin'izany a! Ka raha vao mitady ho be vinany dia vitaina avy hatrany. Tahaka izao ary izany ny planina lalana alehantsika sy ny tanàna ho tafentsika manomboka anio alina. Eny sefo. Avy eto isika dia makato. Mhm. Dia misapotina maka aty indray aloha vao maka aty. Lavitra izany lalana izany. Mm. Efa misy namantsika daholo amin'ireo tanàna rehetra ireo e. Ka ireny namantsika ireny no mitarika antsika hiditra ny tanàna. Ary ireny ihany mody mandrebireby ny fokonolona. Mhm. Efa azontsika daholo ny renseignement tamin'ireo namantsika ka ireo ihany koa no manamboatra ny fandaharam-potoanan'ny lehilahy rehetra any amin'ny tanàna. Mhm. Ka efa voakendrintsika tsara ny fotoana tsy maha eo an-toerana ny ankamaroan'ny lehilahy mba hahamora ny fanafihana. Amin'ity tanàna ity koa izao an, dia misy olona hivarotra aomby maromaro ka tsy maintsy arahan'ny namantsika vitsivitsy maso io olona io mba hahamora ny fanafihana azy rehefa avy any an-tsena izy. Tahakitahaka izay ary aloha ny fanazavana azoko omena ka iza no mbola te hanontany? Tena mahatsiravina ny tetik'ireto dahalo ireto. Ahoana e? Ho hitantsika eo anefa izany. Ny hafatro farany alohan'ny hiaingàna dia izao. Efa fantatsika tsara angamba ny zavatra miandry an'izay mitsoaka an-daharana na mivadika amin'ny namana. Fahafatesana mahatsiravina ny vokatr'izany. Koa dia mampitandrina an'izay manana hevitra hafahafa fa an-tany izy ho loharako, an-danitra kosa ho karohako. Tsarovy koa fa mila zaza mena vava maromaro sy vehivavy bevoka isika ka hanaovana opération manokana mihitsy mikasika an'ireo. Mety hitatra hatrany amin'ireo tanàna lehibe mihitsy aza ny opération ataontsika. Indrindra raha tsy mahazo zaza mena vava sy zazakely hatramin'ny 40 amin'ireo toerana alehantsika ireo isika. Mivoaha eto ivelany eto daholo izay mbola miafina any an-trano any. Voaha hoa raha tsy te ho lasa kitoza. Doranay daholo ny trano. Haingakaingana fa aza mitaredretra e. Ary rabain'izany toa mbola mitady an'ohatra. Tapaho ny lohany zalahy. Ry rabofo mitaredretra ry koa tena fitaova ohatran'ny manelingelina ka. Tena tsy vanona nareo! Tsy mataho-tody! Inona? Dia sahanareo mandatsaka ny rano ny olona tsy manan-tsiny ireo, a? Very kely ny vava ry kiala kely sao dia hahafoy ny andro iainana. Tena tsy mataho-tody e! Fa iza moa ianao no sahy hanakana ny fahefanay? Tsy vanona e! Tsy fantatrao angaha fa anay ny ainareo sy ny fanananareo manomboka izao? Tsy hitanareo ny manjo anareo. Eto kely eto anoloako eto ry zalahy izy io zazavavy io. Mba eto kely eto. Sao be vava mihitsy ny fijeriko azy izany ko. Ha! Mahafatifaty kosa aloha zato endriny a. Aza mifampikitikitika e. Zao ve dia tianao hahafoy ao anatin'ny indray pimaso monja? Tena i Volasary Marina tsy mahafatifaty? Soa ry zato bika manendrika eo ka tsy halatsaka ny ainao ny tanako e. Manomboka izao anefa dia tsy maintsy manambady ahy ianao na tianao na tsy tianao. Sanatria izany. Aleoko maty toy izay hanaiky hovadiana demony tahaka anao io. Ty vava. Vonoa tahaka an'ireo namonoanao ny ray aman-dreniko ireo koa fa tsy rarahako e. Henonao tsara angaha ny teniko? Henonao tsara ny teniko? Tsy maintsy. Azonao izay? Tsisy an'izany e! Tsy maintsy hoa! Tsisy an'izany hoa! Ary ho porofon'izany dia asehoko anao eto anatrehan'ireto olona rehetra ireto ny maha vadiko anao. Mialà ilay tsy fantia a! Hay! Fa iza ianao no sahy manifikifika ahy e? Ary iza koa no sahy manery ahy amin'ny sitrapoko? Ha? Iza? Retsivahaka, tsy mbola amin'izao fotoana izao angamba no tokony hanaovanao an'izao fihetsika izao a! Efa nofon-kena tana-tsako io ka tsy ho afaka mankaiza intsony. Mbola be ny asa ataontsika ka aleo hafainganina ny fialana eto sao hilona ela loatra ka manjary mitarazoka be ny raharaha. Henonao tsara izany ry zazavavy? Nofon-kena an-tanan-tsaka ianao izao ka aza mieritreritra ny handany sitrapoko intsony. Ô ry zalahy a! Loary daholo izay azo loarina rehetra any an-trano any. Tsikerao hatrany am-pisoko mihitsy a! Dia doro daholo ny trano rehefa avy eo. Amin'izay dia mba ho lasa lavenona izay sisa tsy zakantsika. Tonga kosa ny fotoana tena halalahary tsy baka tsy vanona. Aleo araraotina amin'izao fiparitahana izao ny fandefasana an'ilay poizina efa nomaniko afangaro amin'ny toaka gasy fisotrony ireto. Aleo mody hanatona ny resaka mpitahiry toaka ry. Dia mody mangataka toaka kely aminy. Orsia, mba tairo toaka kely ihany aloha ny tara fa dia na mitady hisava sahady ilay nosotroiko teo e. Hitan'i Sia atsy amin'ry trano anankiray ry. Ry ananiny ry e, ary mason'i Sia iry. Tsy le eo avaratra fa le eo atsimo a. Hitan'i Sia io. Io ny trano, io le misy varavarankely anankitelo io zany. Hitan'i Sia tsara a. Io hono ny tranon'ny olona mpanankarena indrindra eto amin'ity tanàna ity. Zay. Mirebireby ilay vendrana ity ka tsy nahatsikaritra ny nandrarahako ny poizina tao anatin'ny tokany. Vita izay ny dingana voalohany. Eto isika izany no milasa anio sady miandry ny fiavian-dry zalahy sasany nandeha nanary-dia an'ireo fokonolona sy zandary efa hanara-dia ny aomby. Ambeno tsara ireo babo ireo sao misy mitady hilefa. Ze mitady handositra tonga dia tifiro. Ah, vonoina omby iray ze matavy indrindra mba hifaliantsika e. Ie. Ary mahazo mihinana ze laniny fa ze mahafaly ny fo zao no ataoko. Fa mialohan'izany aloha dia eto aty aloha le ambin-toaka rehetra any mba hiarahantsika misotro eto. Ndry. Ary andeha ho aiza ialahy setra? Tena marary tampoka ny kiboko fa aleo aloha atsy ambadika atsika. Ay, mangotika mihitsy izany. Mandehana misy telolahy manaraka azy e. Tsy ampy hohaniko letsy raha izay telolahy hitantsika eo. Aleo vitaina amin'izay reto telolahy mpanelingelina reto. Inona elizany? Ay, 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 ay. Zay. Vita tao anatin'ny segondra vitsy monja ny raharaha. Leo amin'izay hijery izay niafarany ry le mamo lavo retsy. Ha! Ndreo fa miahotry ny lambam-bary daholo. Aleo avotana amin'izay retsy babo mahantra retsy fa efa mifify mampalahelo ery reto izy. Aoka aloha entiny ity basy retsy baky ity fa mbola misy mpiambina roalahy ireo tazako eo akaikin'ny babo ireo. Tsy hilalao voro maty amin'ny lisany eto aho fa inona ny lisany? Ay! Andry, fa iza ianao tompoko? Fa angaha ianao tsy naman'ireo dahalo ireo? Tsy tadidinao ve aho? Sa dia tena tsy tsaroanao tokoa ilay resaka nifanaovantsika? Andry, fa resaka inona kay izany e, azafady e? I Setra no anarako e. Izaho ilay vahiny nisakafo tao amin'ny hotelinareo tamin'ilay indray andro izay. Ha? I Setra? I Setra. Tsy nampoiziko. Hay ianao naman'ny dahalo? Aa, raha naman'ireo dahalo ireo aho ve dia ho nanavotra anareo akory? Ka ahoana ary no nahatonga anao hiaraka tamin'izy ireo e? Ha? Tantara lava ny amin'izany e. Fa aleo aloha ovana ny fatoran'iretsy namanao iretsy sao tonga eto ihany ny naman'ireto dahalo ireto. Fa hono ahy e, noho ny amiko fotsiny ve no antony nanavotanao an'ireto olona ireto sa? Ah tsia, efa nilaza aminao aho fa tsy naman'ireto dahalo ireto. Olona nobaboina tahaka anareo koa. Ah, samia nareo rehetra mandray ny fiadiana azony entina amin'ireo dahalo ireo e. Dia ento izay entana azonareo entina miaraka amin'ny aomby rehetra. Nahoana ianao no nisafidy ny hiaraka amiko fa tsy nanaraka an'ireo olona namonjy ny tanànany sy ny fananany sisa tsy levona? Inona intsony moa zetra ny antony tokony mbola hijanonako aty a? Fa ahoana e? I dada sy neny anie efa maty no nihetraketraky ny dahalo e! Ny fananana kelinay efa norobainy sy nodorany dia inona no azoko antenaina aty? Ny fatin'i dada sy neny aza efa izay efa lasa lavenona e, tsy azo alevina akory. Inona no eritreretinao hataoko aty e? Tena tsy mifaditrovana mihitsy ireny dahalo ireny ry Volazara. Olona firifiry moa no efa nitondra faisana noho ny nataony ka voatery nandao tsy fidiny ny tanindrazany sy ny tanàna nahazatra azy e. Setra, tsy sitrakao angaha ny hiaraka amiko e? An? Fa ahoana e? Afaka mandeha irery anie ahy e. Na hiverin-dalana raha manelingelina anao. Tsy manelingelina velively akory ianao ry Volazara a. Satriko aza hiaraka aminao foana saingy mba te hahalala ny ao am-ponao aho sao dia sanatria tsy sitrako akory ny miaraka amiko. Sao dia teren'ny fahalalam-pomba fotsiny ianao amin'izao miaraka amiko izao na tsy fantatro. Sedra, efa fantatrao anie ny amiko e. Vadiko boribory aho izao. Kamboty tsy manan-keterana intsony. Ianao no heveriko fa ho zahatra sisa hampita ity tavon'ny fanantenana ka asakasakao raha hanary ahy ianao. Volazara, tsaroanao moa ilay tononkalo notononiko taminao fony isika vao nihaona? Raha toa ka ianao no mpanjakan'ny foko, tena ho sambatra ny aty fanahiko, satria ianao no efa nandoko ilay fitiavana mba nokatsahiko. Tsaroanao? Tsaroako tokoa indry setra ary nanomboka tamin'iny fotoana nihaonantsika iny dia naniry ny mbola hihaona taminao foana aho na dia tsy nanampo loatra an'izany intsony aza. Ay kosa. Noheveriko fa ho adinoinao ny fisiako rehefa tonga any amin'izay alehanao ianao. Zinona moa izay izaho e, zazavavy kely tambanivohitra tany anaty bozaka tany. Rehefa ho tojin'ny hakanton'ny zazavavin'ny tanàn-dehibe tsara haingo ianao, rehefa todin'izay ny masonao. Diso ianao ry Volazara. Nahoana ange e? Tsarovy fa toy ny nahita diamondra iray tena sarobidy tsy nanam-paharoa aho teo am-pahitana anao. Ary efa nivoady mangina fa na rahoviana na rahoviana dia tsy maintsy hanao izay mbola hahitana anao. Mifankahita ihany isika ry Volazara na dia tao anatin'ny fotoana faran'izay mangidy indrindra ary izany fifankahitana izany. Ary azo lazaina hoe kisendrasendra? Volazara, hmm? vonona ny hiaraka amiko mandrakizay ve ianao? Efa vonona hatry ny ela sombiny aiko. Misaotra rahavako. Saingy hifarana hatreto ny fiarahanareo. Ratsimitaha. Ha! Tadidin'lah tsara? He, Ratsimitaha tokoa le Titi a! Ratsimitaha ny velona, ilay mpanjakan'ny fahafatesana, ary tsy hamela mahazo intsony. Io ry zalahy sambory a! Sambory fa vonointsika amin'ny famonoana faran'izay mahatsiravina indrindra takatry ny sain'ny olombelona. Io! Lehilahy vonon-kisetra koa ny aty fa manatony ze sahy e! Raha vao mitady hanohotra ahy lah, matiko. Tapahako avy hatrany ny lohan'lah. Eh, ze efa haiko letsy ny miala amin'ireny zava-maranitra ireny a! Alefaso ny miaramilan'lah e! Ny hafahafa kokoa ngamba ny voan-tolo fa tsy za a! Tandremo Setra! Tandremo fa maro be ry zareo e! Tandremo re e! Tapitra ringana daholo ary zao ny miaramilan'lah raha tsy mitaha a! Ka inona indray no ambaran'lah a? Moramora zandry kely a! Tsy hitan'lah nga ty eto am-pelatanako ty a! Vonjeo aho sesa! Vonjeo fa kida e! Maty! Avelao io zazavavy io raha tena lehilahy ialahy e! Tsy voninahitra lty ny manenja-tsandry am-behivavy a! Fa raha tena nosoran-drenin'lah menaka ialahy dia andao hifampitana a! Aza maika ry sakaiza! Aza maika fa ireto tanako ireto koa mbola hanapitra ny fomfonain'lah! Hitako ao izany e! Hay, kanefa mialohan'izany dia hovitaiko aloha ny tantaran'ity zazavavy mahafatifaty an'lah ty! Tena tsy vanona, tsy vanona. Tena novonoin'lah ve i Volazara? Hahita lehilahy elah anio. Ay kely ainako, izay sahady dia tapitra ny fofonay. Anio koa ny fara-fiainan'lah ry le taranak'i Belzabobo ty a! Aingan'lah e! Oadray! Miandry an'lah le ty fa manatona sao heverin'lah fa mbola kely ohatran'ilay teo aho. Hein, tsy manaiky vonoin'lah le ty e! Haingan'lah! Ho hitantsika eo ary zany e! Iny dadazo! Ah! Ah, moramora ihany lesy fa tsy mankaiza an'i Ratsimpa zany ah! Hay! Zany koa ara-panampiny! Ya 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 ya! Ah, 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 Ento mora ihany lesy e! Ento mora! Tena loza izany fa tsy mihontsina akory le tsy vanona ity. Sady amin'izay tsy misy marary akory. Aleo mamely faran'izay haiko mihitsy aho. Fa olona inona ity e? Ah! Ary rehefa afa-po ry zandry kely an! Dia inona amin'izay ny an'ny latatazo? Kay! Fa inona izany afafiny amin'ny tarehiko izany? Marina raha tsy manjavona daholo izay jereko. Fanina! Mihodina ny lohako. Miaiky ny herin'ny Ratsimitaha amin'izay ialahy. Ataovy veloma ary le ty izao tontolo izao ah! Nahatsiaro tena teo amin'ny hetra saika nampiarahan'ilay tsy vanona ity ny ainy setra malalako aho. Soa ihany koa fa nisy an'ity basy poleta nalaina tany amin'ny dahalo ity nanaperako ny ainy. Ah, tena voa teo amin'ny lohany le raha tsy mitahan-doza ka tonga dia maty tsy tra-drano. Ah, ny tena tsy nanampo aho velona intsony izy mantsy tamin'ilay izaho nikendainy teo iny. Marary ny tendako marina. Tena mbola misy anefa ny fitahian'Andriamanitra ka tsy navelany ho afaka teo an-tanan'ilay irak'i Satana ny aiko. Setra! Setra! Mifohaza ho ahy ianao e! Mifohaza ianao fa efa resintsika anie ny fahavalo e! Setra! Mandre ahy ve ianao e? Andre! Tena tsy mahatsiaro tena mihitsy anie Setra fa ohatran'ny miaina aina fotsiny sa maninona izany? Andre! Ary toa mivandravandra mampitahotra fotsiny ity masony. Setra fa maninona re ianao e? Ampio Andriamanitra o, inona re no ataoko e? Tena mifafazan'ny lera tsy mitahan-doza io fanafody angamba ny malalako ka. Aoka aloha e. Araka ny natoron'ny tompoko lahy Dada dia toa hoe rano mandeha hono ny fanafodin'ilay ohatr'izao. Aiza nefa no atako rano mandeha e? Za koa nefa ity tena ohatran'ny mbola fanina tena ila tsy afa-mamindra akory. Ampio re Andriamanitra o. Ah, tsy maintsy mahita rano mandeha aho atao fanafodin'ny setra na na any amin'ny firy kilometatra na na any amin'ny firy kilometatra ka. Aiza re misy an'izany rano izany e? Andraso aloha jereko. Misaotra anao Andriamanitra fa tsy nataonao lavitra misy an'i Setry ity renirano ity. Ary aleo aloha sasako eto ny loha fa tena Hay, nenà aloha ny raso sasako fa tena nenà ary izany tena marary be mihitsy. Mba nampisavasava kely ny aretina an-dohako aloha iny. Tena tsy fanimpanina intsony aho. Ary aloha tondrana rano eto sita dia entina maka aty mihitsy izy raha vao mahatsiaro saina. Enga anie izy mba avotra soamantsara fa tena tsy hitako izay ho atao. Setra! Setra! Mandre ahy ve ianao e? Setra! Fa iza ianao, ha? Volazara re ty e! I Volazara malalanao e! Tsy fantatro izany e! Raha tsy mitaha ihany ny fantatro. Lotsona re ty Andriamanitro. Tena lasa adala setra. Setra! Fa inona no mahazo anao e? Antsoy raha tsy mitaha hoa. Raha tsy mitaha ange efa maty e. Antsoy izy fa mila azy aho. Efa maty izy hoa. Efa maty nitifiriko teo izy. Raha tsy mitaha ve no maty? Efa maty izy hoa. Ah, tsy mino an'izany aho ka. Mpanjaka lehibe tsy mety maty izy. Setra. Tsy maty izany Efa raha maty tsy raha tsy mitaha. mitaha, efa maty. Andriamanitro. Tsy ah, tsy maty hoa raha tsy mitaha. Isika no matintsika. Maty isika. Mangina aloha Aty e. amin'ny toeran'ny maty no misy antsika. Mbola any ambonin'ny tany raha tsy mitaha. Ah. Mbola any izy hoa. Avy aloha e. Mitsangana kely aloha dia ndao tantanako ery ary amin'ny renirano ry tsika. Fa angaha misy renirano koa aty amin'ny toeran'ny maty? Andao re. Sa renirano volamena ve zany e? Andao e. Renirano volamena. Koa mavesatra be. Andao re. Ah, tsy mety maty hoa raha tsy mitaha. Tsy mety maty raha tsy mitaha. Tonga dia mamindra ianao. Mbola miririry any amin'ny tany velona izy sy ny miaramilany. Mbola any. Andao re. Volazara. Volazara malalako. Fa angaha tsy maty akory ianao? Setra, andray izany hafaliako sy manaiky io. Nahatsiaro saina ihany ianao. Itsorohako izany havako izany. Fa ahoana izao ry Volazara? Olona efa maty ange no nahitako anao tamin'ilay ianao nokendain-dra tsy mitahy. Sa nofiko ireny? Mm. Tsy nanofy ianao ry Setra fa tena nokendain-dra tsy mitahy tokoa aho. Ary efa tena sempotra, tena tokony ho faty mihitsy e. Dray. Saingy noho ny fitahian'Andriamanitra dia tsy maty aho akory fa torana fotsiny. Efa teo am-piomanana ny hanapitra ny ainao raha tsy mitahy no nahatsiaro saina aho. Mhm. Dia ndraisiko ilay basy napetraka taty amiko tadidinao iny. Mhm. Dia notifiriko tamin'iny raha tsy mitahy dia voa teo amin'ny lohany. Dia tapitra ny ainy. Tena mahay mitifitra kosa ianao zany. Asa angamba mety Izay vao azoko tsara ny zava-niseho ka. Misaotra an'Andriamanitra isika fa tsy navelany viraviraina tsy nitaray be ny ody ratsy sy ny fampahoriana ka. Tena avotra ihany tsika ry Setra. Avotra fa maty raha tsy mitaha. Efa maty koa ilay lehiben'ny dahalo nampihorohoro tety e! Eny e, avotra angamba isika. Tsarovy anefa fa Retsibahaka sy Ratsimitaha no maty fa mbola any ireo dahalo marobe namany. Mbola miririry eny rehetra eny koa ireo dahalo ambony latabatra mpiaro azy ireny. Mbola ho sarotra ny ady ry Volazara. Mbola ho sarotra ny ady satria manam-bola ireo dahalo ireo ary misy mpamatsy fitaovana sy mpiray petsapetsa aminy. Ny tena mampalahelo aza dia misy olona atao hoe tsy ampoizina mihitsy eto amin'ny firenena miray tetika amin'izy ireo. Indrisy ry Setra, mahantra ny firenentsika. Mahantra mihitsy izy ry Volazara. Maheriza anefa fa miandry antsika izy. Vonona ny hiaraka aminao amin'izay ady rehetra mety ataonao ho an'ity firenentsika ity. Misaotra ry Volazara malalako. Natolotry ny Radio Don Bosco anareo teo ilay tantara nosoratan'i Aricom Sarandria ary nampitondrainy ny lohateny hoe Raha tsy mitaha. Nandray anjara tamin'ny famelomana ny tantara Vero David Rasoamanana, Benesta, Arliva ary ny mpanoratra. Teo amin'ny sehatra teknika, Jean Jacques Randrianarivony.